Manolotra ny araba toko lasy toko vavo antsika izay miaraka amin'ny fandarana manokana eto amin'ny TV plus Madagasikara amin'izao alin'ny alahady izao. Tafiditra ato anatin'ny fandarana manokana iarahana amin'ny kandida mahafaly sy nandraisana Olivier kandida laharana faharoa amby roapolo ao anatin'ny bileta tokana mo isika amin'n'ity alina ity ary manasa antsika rehetra anaraka izany hatramin'ny farany mandritra ny adiny ray io no irahantsika. Miaraba toko. Miarabanao namana zoa, miaraba nareo ato amin'ny TV plus miaraba ihany koa ny mpakafia nyity fandarana ity zany. Fandroana ianao no mivahiny atao anatin'ny fandarana manokana eto amin'ny TV plus Madagasikara. Efa betsabetsaka ihany zavatra ny voalaza nandritra zay ianao moa zay atolotry ny atolotry ny atoko politika orombato Madagasikara. Avy hatrany dia fanontaniana napetrako aminao hoe inona mara moa tena hoe fotokevitra na hoe filamatra na hoe etika zay tena hoetin'ny antoko orombato Madagasikara manolotra anao kandida filoham-pirenena? Ya, asiako fanazavana kely a, mbola fikambanana moa zay izao fa andala mpamadiana azy a ho lasa antoko politika, ary tsy hoela zany lasa antoko politika zany tia fikambanana orombaton'ny Madagasikara tia. Ny antony moa zany mazava loatra mba mbola tsy eo amin'ny toerana filoham-pirenena tena tokony efa anana toko a, rehefa avy eo a rehefa lany somantsara moa zany a, raha sitrapon'ny tompo zany a, dia afaka mifaninana ihany koa eo amin'ny sehatry ny solombavam-bahoaka mba hanana maro anisa, fa tsy hoe rehefa tonga eo ianao a dia eo va mijery hoe iza no ho namana, dia lasa tonga eo le hoe majorité à géométrie variable ka mba elana amin'izay zany a, dia avadika ho atoko politika zany teo orombatony Madagasikara. Ny tanjona moa nisan'ny zavatra vozina moa zany a ao anatin'io a orombato Madagasikara io, ary zay mahatonga anay nanao teny filamatra hoe tsy ny pejy tsony no avadika fa ndao soloana mihitsy ny boky. Misy dikany zany, ary zay dia milaza koa fa hoe tsy voatery olom-baovao foana mitondra nyity firenena tia, satria na olom-baovao aza raha tsy miova ny fomba fanao ara-politika zany a dia tsy handroso velively ty Madagasikara ty. Ka zay mahatonga anay zany a ny safidy aloha ioa orombaton'ny Madagasikara. Manina moa orombaton'ny Madagasikara? Zany orombato zany orona vato a, karazany hoe fanorenana maharitra, fanorenana mafy orona, fanorenana izay tsy voahozongozona ninoninona ny mety fiovaovany rivotra politika misy a eto Madagasikara. Zay zany natonga le hoe orombaton'ny Madagasikara. Ny faharoa manina koa orombato a, satria ny zava-misy hatramin'izay ka hatramin'izao zany a dia lasa kilalao ny fanaovana politika eto Madagasikara, na ny ohatrany mahagaga na ny lalam-panorenana fotsiny ohatra dia miovaova. Ny zavatra mahagaga teto amin'ny firenena ny filoham-pirenena anankiray a, tonga izy a rehefa lana izy a, eo izy mamorona toko a, eo izy manao ny lalam-panorenana zay sahaza azy a, rehefa tsy eo amin'ny fitondrana indray izy a dia entiny miaraka aminy ny antoko politikany a sy ny lalam-panorenana. Tsy mety tsony zany. Zay no mahatonga anay hoe aoka mba hametraka zavatra maharitra zay le orombatony Madagasikara, zavatra zay olovain'ny taranaka, zavatra zay keny rehetra. Zay zany mahatonga an'le hoe orombatony Madagasikara. Zavatra ao anatiny zavatra telo anisan'ny zavatra teny imasonay zany ao amin'ny orombatony Madagasikara. Ny zavatra voalohany hoe fiverenana, satria nisy zavatra very na tiatsika na tsy tiatsika, nisy zavatra very a misotoavina very be dia be zany tamin'ny mahamalagasy atsika, na teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ihany koa zany a, ka tsy maintsy hiverenana ireny sotoavina ireny. Hoe fiverenana amin'ny sotoavina mahamalagasy ara-drazana, tsika manana fomba mampanao tsika ohatra zany fihavanana zany a, zay dia mampiavaka atsika amin'ny vahoaka rehetra era maneran-tany. Amin'izao fotoana izao a manahirana fa ohatrany tsy hita tsony zay fihavanana zay ihany, ka nandray ohatrany alaim-panahy tena teiteny hoe inona moa ny tena mampahantra atsika malagasy, le mahantra ne tsy le hoe mahantra raha baky teny hoe araha toekarena mahantra, satria tsy manana an'izao tsy manana an'izao, fa ny tena fahantrana misy amin'izao fotoana izao dia fahantrana ara-toetsaina. Tokony hiverenana zany zay fanajana zay sotoavina malagasy. Resaka fihavanana fa misy koa le fomba mampanao mahamalagasy atsika. Raha mijerytsika maneran-tany a, anisan'ny mampiavaka ireny firenen-dehibe ary nahatonga azy ireo lasa niakatra ary indrindraindrindra ho fantatry ny firenena rehetra ny lazany manakoako amin'izao fotoana izao zany, satria tsy niala tamin'ireny fomampanaony ireny izy. Tsaroko tsara tamin'ny fivahiniako tany Japon, tany Tokyo zany Japon zany efa firenena efa lasa ndavitra zany a, kanefa mbola tazominy zany ny fomampanao japonais.
ary raha makany ianao na mividy zavatra fotsiny ao anatin'ny tranombarotra anakiray a tena manaja anao le olona ary miondrika ohatran'izao tsy hoe zay no tiako tenena fa hoe tsy nariny zany le fomba mampanao ny atsika eto Madagasikara ohatrany verivery zany mahamalagasy atsika fomba be dia be le fomba mampanao netim-paharazana ka tsy maintsy verenana reny raha mijerytsika reny reny oabolana be dia be misy eto Madagasikara reny a misy itovitovizina daola manomboka ny avaratra ka hatrana tsimo a ny to afovoatany a anatsinana ny sianandrefana misy itovitovizina daolo zany ary nandray ny zavatra mahagaga ohatra hoe ny mpitondra ohatra hoe ny mpitondra zay tsy mety mifanaraka le miala sy le toerana ary indraindray aza lasa misy manao sesitany ny tena ny sasany tsy toetsaina malagasy zany zany hoe ny mpitondra tsy mahay mifamela amin'ny mpanohitra tsy toetsaina malagasy zany ny mpanohitra izay manao folentika amin'ny mpitondra eo toerana tsy toetsaina malagasy zany zay ny mahatonga anay miteny hoe ndao iverenana zay sotoavina mahamalagasy zay nampiavaka atsika zany be dia be ny fomba hafahana mamerina azy mety hitelinareo hoe zay ny teny filamatra fa ahoana ny hamerenana azy milafi ny fanabeazana tsika manana reny instruction civique reny fa tokony atevenina reny taditiko mbola nianatra zay a tena ampianarina hoe ahoana natao a mba hanajany tanora ny olona ny olo-dehibe ohatra averina zany ary tsy ho an'ny ankizy tsy ho an'ny tanora fotsiny fa na ny olon-dehibe aza manina na nampitoeram-piasana satria tsika rehefa nampianarina ary zay ny tena naharatsy ny krizy ny fandimby teto Madagasikara nanimba zavatra reny nanimba toetsaina mahamalagasy reny reny désobéissance civile reny nanimba zavatra ary am'izao fotoana zao raha te hiverina am'izay toetsaina mahamalagasy zay am'izay fomba mampanao netim-paharazana zay tsika ilaina ny fanabeazana na ao amin'ny toeram-piasana aza ilaina ny fanabeazana ary tsy ny fanabeazana ihany io misy fomba fiteny zany amin'ny resaka amin'ny mpanao lalàna mpahaelalàna hoe manabe aloha zay vao manasazy raha ilaina ny fanasaziana de atao zany zany zavatra ilaina finiavana ilaina fahasahiana koa zany hoe sady manabe anao a rehefa tsy mety nataon'olo anakiray ary nyborioka amin'tsy tokony i zany am'izay fomba nentim-paharazana fihavanana mahamalagasy sotoavana mahamalagasy zay a tokony ho sa manomboka amin'ny filoham-pirenena zany a anasazy zavatra efa nisy teto Madagasikara zany fanovana mikasika ny code pénaly taditiko tsara nisy fotoana zany a tsy tao anatin'ny code pénalytsika ohatra reny alatra taolana reny taolapaty reny zany de nilaina le izy a satria amintsika reny taolam-balo reny de zavatra sarobidy reny amin'ny raha amin'ny mahamalagasy atsika de nampidirina tao anatin'ny code pénaly inona moa misakana reny fanempatsembanana ny sotoavina mahamalagasy reny a asiana fanasaziana entitra ho andreo sa mini manitsakitsaka an'ireny zany a mba hiverenana indray amin'izay sotoavina mahamalagasy zay ny voalohany faharoa zany a fiverenana amin'ny sotoavina repoblikana inona moa ty sotoavina repoblikana ty anisan'ny anankiray fotsiny teneniko eto androany a satria anisan'ny fototra marepoblika ny firenena rehetra zany a ny fananana andro-panjakana njava-misy eto amintsika zany a de voahozongozona foana ary tsy ajaina mihitsy a hososena mihitsy ny asiny zany andro-panjakana zany manomboka any amin'ny filoham-pirenena hatramin'ny andro-panjakana maro isan-karazany hatrany amin'ny fokontany a de zimbazimbaina foana reny tompony andraikitra eo anivony reny rafitra tanatohatra reny zany tsy mety zany tokony iverenana indray misy zavatra very tao anatin'izay fanajana sotoavina repoblikana zany tokony iverenana ohatrany moramora amin'ny olona raha mahita an'ireny émission interactive reny maniratsira filoham-pirenena moramora amin'ny olona maniratsira ny filohan'ny andro-panjakana moramora amin'ny olona tsy manaja ntsony ny teniny lehibe ny fokontany nefa izy no mpitondra eny fotony zavatra ohatran'izany zao a tsisy tsony zany ka tokony iverenana indray tokony iverenana indray zany a zay fanajana no sotoavina repoblikana aminao ve nefa mora ve ny fomba fana mamerina zay zavatra zay satria efa milasa le zay fanimbazimbany zay any anaty facebook any anatin'ny radio sy ny tele rehetrarehetra zay ngedy no antony tenenako hoe ilaina ny fanabeazana tsy fanabeazana fotsiny io moko tiako iverenana hoe ohatra zao ny zavatra vozina am'izao fotoana zao ny amin'ny hoe fanorenanay fotony zay nge ny tena fanorenanay fotony tsy vitandray andro zany fa mila fahasahina ho an'ny mpitondra zay ho tonga eo a izy mihitsy ny manome ohatra voalohany ao anatin'izay de mitohy ny fanabeazana tsy manina misy fotoana raha ilaina zany manao karazana fionambe raha ilaina zany manao karazana fitsidiam-paritra fitsidiam-paritany
hanazavana amin'sain'olona hoe zao no tena izy, zay le hoe orombato zavatra maharitra foana no apetraka, zay no izy. Ary marina ny anao a, sarotra le izy, zavatra efa nipotehana mandritra ny fotoana lava namerena anazy zany a, voalohany averiko foana mila fahasahiana ho an'le mpitondra ho tondra eo a, izy mihitsy no hanome ohatra tsara mahakasika an'izay zavatra andresako teo a, rehefa izy moa no manome ohatra manaraka ho azy zany a ny avy aty aoriana. Ny fahatelo zany a de ny fanajanana ny fiverenana indray amin'ny sotoavina demokratika. Zay ny zavatra manahirana eto amintsika amin'izao fotoana izao. Ary ny tena manahirana raha miresaka n'ity sotoavina demokratika ity tsika, saika manana ny anjara anjaiky iny daholo zany a, na ny mpitondra na ny olona ivelan'ny fitondrana. Anome ohatra azy zany, ny zava-misy ary niteraka olana foana, niteraka krizy teto Madagasikara de ny fanatsiny fa de tsy nanajana tsony, izany hoe sotoavina demokratika zay. Ny mpanohitra manana zo mampanohitra azy, ny olontsotra manana zo maolontsotra azy. Tokony ajainy mpitondra ireny sokajon'olona reny, na ny fahafahana mitenaka lalàna, marina fa misy lalàna mifehan'izany, fa zony ny mitenaka lalàna, zony ny maneho ny hevitra ankalalàna, zony ny manao be da be le zonyle olona. Tokony ajai ny fitondrana zany, zay le sotoavina republikana. Ny mpitondra tokony anajy an'izany, ary tsy tokony mieritreritra hoe manana fa zonyle izy fa rehefa manembatsembanahy de tsy maintsy horarako, zay le tsy mety. Ary zay foana ny zavatra nisy teto Madagasikara, jereo fa rehefa mipetraka amin'ny toerany ny mpitondra ary manaja ny olona zay tsy mitovy hevitra aminy, zay zany efa fiantombohan'le hoe tsy isy tsony ny krizy. Io moa nisan'ny teny filamatray a ao anaty rombato Madagasikara hoe ataon'ny fomba rehetra zay tsy iverenana amin'ny krizy tsony. Sara am'izay koa ny olona iverenan'ny fitondrana na ny mpanohitra, zay koa zany tokony teny filamatra hoe rehefa misy zavatra tsekena manana programa anasa anao mandrese lahatra ny olona, azonao atao ny manakina ny fitondrana fa ao anatiny fanajana ny lalàna zany, fa tsy hoe rehefa tsy mety aminao le olona de miteny anao hoe miala zao na miala zao, zay zao de tsy fanajana sahady le sotoavina demokratika. Ka zay no antony tenenako hoe tokony iverenana ireny fanajana sotoavina anakitelo ny resako teo a, fa raha manaja an'izany ny vahoaka malagasy a azo antoka manomboka mpitondra zany ka hatramin'ny vahoaka madinika zay entina zany a azo antoka fa ilamina fehizay ty Madagasikara ty. Ary nizaniza no itondra eo a, zay le hoe zay le fiteny filamatry ny orombatiny Madagasikara, nizaniza no itondra eo a, tsy voatery anova lalam-pandrenana foana. Io moa zany a tsara iverenana ihany, tiako iverenana ihany rehefa aveo mahakasika amin'ny lalam-pandrenana io a, fa na izany na tsy zany a ilaina raha toa ka tsy nanana an'izay ataoko hoe fitiavatena kely zay ny mpitondra ny fandimby teo a, azo atao tsara mametraka lalàna anankiray, lalàna natao aharitra, lalàna natao andrehetra, ka na miova aza ny fitondrana de tsy miova iny lalàna napetraka iny, satria zay le orombato zay apetraka eto Madagasikara. Mbola tsy safitra ao anatin'ny fampielezan-kevitra isika ny mbola isy ihany fotoana zay anazavazavana ho an'ity fantaniana anankiray ity, efa somary manitikitika kely ihany mikasika ny hoe tafita ao anatin'ny fandarana asanareo ny mahakasika ny fanatsarana ny fitsinjaram-pahefana. Ohatrohatry ny ahoana moa zany fanatsarana fitsinjaram-pahefana zany? Za moa zany anisan'ny niteneniko zany raha tadidinareo a rehefa nanapa-kevitra ilatsako fidina ny tenako a, de ny teny aho hoe fotoana angamba zao a andraisana andraikitra mivantana fa tsy isy tsony a ny mialokaloka ny manatanteraka ny vinan'olona fotsiny a, fa aleo mba ny tena mihitsy ametraka le vina. Fa ny tena an'izany a, nisy a ny politika zay napetraka fitondram-panjakana ny fandimby teto Madagasikara amin'ny fametrahana anio a fizaram-pahefana io, ny anarany fotsiny niova zary samy milaza am'izany fa tsy de nisy zavatra niova firy. Ao ny nampiasa décentralisation effective, ao ny niverina amin'ny décentralisation, ao ny be da be ny zavatra tenenina, fa ny tiako tenenina am'izao fotoana zao a mbola tsy tena tonga am'izay tanjona zay tena irina zany a ny vahoaka malagasy zany a mahakasika an'io a décentralisation io zany. Anome ohatra mahakasika an'izy io, am'izao fotoana zao zany a sahako milaza fa ny tena olan'ny malagasy ary ny mahagaga, zay zany tiako apetraka amintsika, ny mahagaga rehefa tonga andeha fikorotanana am'izay fotoana zay vao misy saha miseho manao hoe ampiaro ny fisaram-pahefana tena izy, atsangano ny federalisma sy ny sisisa. Midika zany a fa ny tena olana eto Madagasikara mahatonga ireny savorivory ireny zany a tsy de olana ara-pôlitika loatra, za samy tena an'izany.
eo le olona ara-politika satria miteny olo ah ovao ny lalam-pandrena ovao ny lalam-pifidiana sinsa sinsisa tsy de zay loatra angamba ny vaaolana fa ny tena olana eto madagasikara de lomony de le hoe le olana ara-toekarena ary ara-pitantanana problème structurel ara-pitantanana ary zay ny mahatonga ny olona sasany ianao zao a raha miala eto Antananarivo anao mankany any zorobe fotsiny io manko afangaron'olona rehefa mitaky ny zony a ny vahoaka ny fotiny a de misy sa miteny hoe io fa te ampisamatsamaka te ampisarabazina ny vahoaka malagasy rehefa misy mitaky ny zony a ny any amin'ny toerina kiraha io fa manao adipoko na ohatran'izao tsy zay mitipitenena androany fa ny a de mazava mazava le izy raha miala eto Antananarivo anao mankany any zorobe fotsiny a anontaniongeh ny olona nanjorobe efa tsapa sahady zany vesatry ny hoe tsy famindrana ny fahefana sy tsy famindrana ny entimanana makany am'ireny vondrom-boaka paty sirapahefana reny anontanio reo be ny tanànareo niezaka ny tenako tamina minisina tamy sirapahefana ah tam'izay azoko natao azo afaka manome ohatra vitsivitsy a fa raha mijerinareo iny lalàna ny raisina tamin'ny fahefatra amin'ny folo sy roa arivo iny a anisan'ny lalàna tena lasa ndavitra indrindra amy resaka fametrana zany fizarapahefana tena izy zany manasa anareo a ry mpiaino sipijery ajaina afaka mamakafaka na marina na tsy marina zany teneniko zany mbola tsy ampo a fa anisan'ny ezaka natao tao anatin'zany anisan'ny ezaka zay napetraka ihany koa ny amin'ny hoe ahoana no atao a mba hanomezana fahefana misimisy kokoa ireny vondrom-boaka paty sirapahefana tao anatin'zany be ny tanàna ahoana no atao a mba ahafahny reny be ny tanàna reny a miatrika ny asany a anana ny traikefa renforcement de capacité a ary indrindraindrindra mba hananany entomanana sahaza nampiakarina ny andamin'iteny zareo sala am'izay koa ny andamin'iteny ny tambikaramany mpanolotsaina manerana madagasikara natao zany rehetra zany a mba isiny karazana hoe fanavaozana vaovao zany ainga vaovao mba hahafahandre olonareo mihetsika fa na inona tenena za samy milaza aminareo a fa mbola tsy ampy ny ezaka mahakasika an'izany fametrahana fizara-pahefana tena izy zany ary io zany a ny tena olona nety madagasikara mety hiteny anao hoe maninona moa tao ianao a maninona sy natanteraka an'le izy zao le izy mila finiavana ara-politika manomboka am'le tena lohany zany fametrahana an'izy io anome ohatra vitsivitsy a am'izany hoe finiavana ara-politika na volonté politika zany nitenytsika zao hoe ary niteny mihitsy atao amin'ny gouvernementa anome ohatra vitsivitsy makasika ny hoe laharam-pahamehy atsika am'izao fotoana zao zany a hoe ahoana natao a mba hisiny vary mitobaka eto madagasikara amin'ny vidiny mirary natao zay fomba rehetra fa za samy teny anareo a fa tsy nahafa-po iny hoe ny vaaolana hita zany rehefa hitanareo angamba tamin'ny ministeran'ny vatro de hoe fanafarana vary avy any velany angaha fanafarana vary avy any velana zay ny tena vaaolana tsy zay ny tena vaaolana iny aza lasa maiky vaolana maika vonjy maika aza ny tipitenena satria maninona reny zany a lasa le devisitsika tokony anaovana zavatra hafa anaovana anamboarana zavatra hafa de lasa fotsiny nyfidianana anyreny reny vary reny kanefa misy zavatra azo tanterahana zay le volonté politika efa nisy lalàna ny adoptevana teo anivo ny filan-kevitry ny ministra na amin'ny hoe fampiasana ny fond d'entretien routier ohatra faire fond d'entretien routier hoe anamboarana amireny lalana pista makany amireny sokotry madagasikara reny zany nisy ny lalàna fa hatram'izao ohatra mijery anao lalana makany belana na mpamokabarany zany belanana zany tsy tafavoaka ny vokatra satria maninona tsy vita ny lalana nefa eo le lalàna zay le teneniko hoe mila fahasahina ary rehefa tenena le zavatra tanterahana marina zay loha izy tanterahana marina satria na zavatra miseho am'izao fotoana zao mety hitenytsika hoe noho ny fiovaovan'ny toetrandro a noho ny ainandro a lasa tsy ampintsony a ny famokarana anaty na production rizicole lokaly mety marina zany fa ny tena izy a tsy tafavoaka ny vokatra de manararoatra koa ny mpanararoatra manao spéculation zany a midangana zany a ny vidin'ny vary eto atoerana de lasa tsy ampy zany nyanarany a de manafatra foana atsika zay zany ohatra anakiray miresaka koa tsika mahakasika ny fandriam-pahalemana raha tena ary tokony hitantaratra za tena miteny eto a raha ohatra ka hoe mitondra ny tena tsy maintsy ho hitantaratra ao amin'ny gouvernementako zany hoe tia marina ny tena laharam-pahamena tsy fetsapetraka ohatra zao mitenytsika am'izao tsika miteny zao hoe laharam-pahamena ny resaka ady atao amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana marina zany fa mahagaga ihany vao maly a zao a nisy vahoaka tonga atao amiko ny taraina
efa mipetraka ny bataillon interarme ny iosy. Zay ke ozy izy a, le problème efa mipetraka ary tsy miaramila ny tsy vonona fa tsy manana fitaovana, tsy manana entimanina reo olonareo. Zay zao raha maniraka an'zareo miaradi, zay indray mandray anjara zany a amin'ny fanomezana volan'zareo. Ary efa natao fananao fanadiadiana ay fa tsy voasoratra tao amin'ny loi de finance akory zany a, izany hoe ny fomba ahafahan'ireo miaramila ao amin'ny BEA mihetsika zany. Zany meteneko hoe ilaina le volonté politika, ilaina le fahasahiana rehefa mametraka laharam-pamena tanterao le izy mba tsy handisy fanantenany vahoaka. Sahala am'izay koa zany a resaka fitsiram-pahefana, fa miteny foana atsika ary marina zany fa hoe 500 ny fotsiny ny ataoko hoe ny vola zay avy amin'ny fanjakana fibe no afindra makany amin'ny vondrom-bahoaka paty tsiram-pahefana. Ahoana moa no ahavitany vondrom-bahoaka paty tsiram-pahefana mihetsika? Soa ihany ary zaho itony miteny anareo, ino moa miteraka resa be fa soa ihany misy an'io subvention exceptionnelle. Ary za samy miteny anareo a, tamin'ny androko tamina ministra tany tsiram-pahefana a no tena nisitrahan'ireo région sy ny commune foto-drafitrasa be indrindra manerana Madagasikara mahakasika an'io subvention exceptionnelle io. Anontanio ireo be ny tanàna, anontanio ireo lehibe ny faritra fa mahafantatra an'izany izy. Tao ny fanamboarana tsena, tao ny fanamboarana lalakely, tao ny fanamboarana tranom-pokon'olona, tao ny fanamboarana ny tranon'ny be ny tanàna na ny lapan'ny tanàna sinsisa natao ireny a. Fa tsy ampy, tsy ampy marina fa manao zavatra ny fitondram-panjakana fibe mametraka an'ireny barazy ihany aminy fa tsy mitovy. Tsika efa nanao safidy hoe nametraka rafitra anankiray a de hoe transfert de compétence afindra ny fahefana, transfert de ressource afindra ny entimanana, ataovy zany, ataovy arabaky tena. Marina fa am'izao fotoana zao a, tamin'ny fotoana na misy natany a misy fitaovana anankiray zay napetraka ay ary heveriko fa ahavita zavatra betsaka izy io, nametraka ny atao hoe fond national de péréquation. Ina moa io fond national de péréquation io zany a miankina am'lele vola zay alohany re olondasa vaventy reny ny akabetsahany ristourna sy ny taxe reny a, de ireny zany io koa misy zavatra tiako tenena. Ny zavatra io koa zany ilana volonté politiko, ahoana moa ny ahafahatsika mieritreritra fa ny lalana sasany a amin'ny toerana zay be arena indrindra de ny lalana makany aza tena lalana ratsy indrindra. So de misy kajikajy politika ny eo anatiny? Tsy resaka kajikajy politika fa za miverina foana amin'ny hoe ndao am'izay tsika ary zay namaranako azy hoe ndao tsika ametraka rafitra zay tena mamaly ny etahetany vahoaka eny fotony. Zay ny voalohany a, rafitra zay ahafahana mamahany olany malagasy eny fotony a ary mitondra fanavaozana tsy amin'ny lafiny fahefana fotsiny fa amin'ny fialana ary amin'ny afahana miady amin'io fantrany io. Zay zao a za hety fa samylaza zany a, io moa zany a karazana zako ny lazan'zany rehefa nyteneniko foana fa mandringa io lalam-pandrenana misy am'izao fotoana zao. Ka ny zavatra tsy maintsy atao zany a hovana io lalam-pandrenana io raha ohatra tonga amin'ny toerana mahafilom-pirenena zay a, ary am'izay fotoana zay zany a tsy tonga de anaovana firotorotoana ny fanamboaran'io zay fa manana karazana lalam-pandrenana kiro zao sahady zay am'izao fotoana zao a, de homena heritaona be zao ny vahoaka malagasy na za zao aza raha manontany ananao hoe ina dolo ny antsipirina eo amin'ny lalam-pandrenana folo sy roa arivo io a, mbola be dia be ny zavatra tsy fantatra ao anatiny eo. Efa za prime ministre taloha dikan'izany a omeo fotoana le olona, omeo fotoana izy a mitateza faritra ny fitondram-panjakana ny solotenany manazava hoe inona ny ao anatiny reto a lalam-pandrenana vaovao tiana hoentina olonaniny vahoaka reto a amin'ny alalan'ny fitsapangevy vahoaka. Rehefa avy eo rehefa samy resy lahatra ny rehetra mahafantatra ny ao anaty volany a de zay vao aroso am'izay fitsapangevahoaka. Fa ny tanjona averiko foana tsy verenana ntsony a zany hoe ny famindrana fahefanana vaoaka fotony a fa vao maika tsaraina amafisina fanjarany vaoaka malagasy le izy mahafantatra hoe inona ny rafitra tena tiany hitondranany zany. Za vao tsy ela vao herinandro maromaro a zany a noho ny efa nasana nataony tompony andraikitra anankiray tao amin'ny canton tany Suisse zany a, misy canton anankiray Solobourg na Solaire zay zany a nanasanay tany a ary gaga zay a fa raha système na confédération suisse a efa lafatralavitra zareo amin'ny resaka fizaram-pahefana. Canton io manko karazana région aty amintsika, ny azy canton a za tsy hoe miteny hoe zay no atao
zay ny filamatra mety tsy ho zakatsika malagasy zany. Ny azy canton a manana drapeau ny canton, manana hiram-pireneny ohatra ny mahagaga zany, nefa mandroso ary zany tsy misaka anazy a hanaja ny fanjakana fibe. Zay koa zany a zavatra mba tiako sarihana ny saintsika eto Madagasikara, foin'andriamanitra nosotsika ary zaratsika aza io fahasamihafahana io, aoka io fahasamihafahana io a tsy ho ataontsika ampifandrafy atsika fa ho ataontsika fanohitra hisiny firaisam-pirenena. Zay le hoe unité dans la diversité. Raha intsika zany a manararoatra io a fahasamihafahantsika io a, ny any avaratra tsy mitombo ny avy any atsimo, ny any andrefana tsy mitovy ny eta afovoany, fa afaka mifameno tsara. Zay noho izy afaka mifameno tsara ary afaka mifaninana, manao fifaninanana masina raha ohatra apetraka zay rafitra zay tena ilain'ny vahoaka zay a am'izay fotoana zay zany a, dia ho hitanareo fa tena androso aingina ty Madagasikara tia fa mila zay fahasahina zay, fa tsy amin'ny fotoanany krizy mitenenana zany fa dao amin'ny fotoana milamina ohatran'izao samby andinika ny rehetrarehetra hoe rafitra tohinina no petraka eto Madagasikara, ahafahantsika manome vahana ny fahefany ny fotony a, ahafahantsika manome vahana ny entomanana zay ahafahany reny tompony andraikitra voafidy eo anivony reny vondrom-boaka patra reny mihetsika ary miady amin'ny fahantrana sy mitondra fampandrosoana. Somary iverena kely mikasika an'la resaka nylazainao teo hoe mikasika ny hoe finiavana ara-politika no ilaina, le hoe ny fitondrana fobe a tsy manana finiavana ara-politika. Inona zany ny tena fahatsapahanao mahatonga le olana, mahatonga zay tsy fandraisan'ny fitondrana fohibe a ny finiavana ara-politika? Nandray ohatra maromaro ianao teo, resaka tsy fandriam-pahalemana, resaka vidim-piainana tsy mihoatra zany a. Inona natonga an'izay blocage? Inona le blocage ny fitondram-panjakana tsy ampiarana an'le ohatra hoe fanapaha-kevitra anankiray tokony ho raisiny, ary ianao ve afaka mampanantena zany fa tsy anao ohatra ny teo aloha ka hoe tonga de hoe vao misy olana de ho vaovaha zany ny olana ve zany aminao? Ny efa nandinika an'io a namana zo ary ny zavatra tsapako a nandray aza manontany tena ny tena iny atokoa mo natonga an'izay, tsy fa tsy finifiniavana ve za ohatra ny tonga de hitanao hoe tsy nisy ny finiavana ara-politika, tsy firakaina firy ve tamin'izay zavatra niseho angambo, tsy fahaizana le domaine le taranja zay nametrahana ny tena ve ho an'ny ministra sasasasany angambo mety ao anatiny zany. Fa ny zavatra tena nanahirana eto moa zah zany nyteny hoe nanahirana ny tena ary tsy tokony hiverina ntsony tamina premier ministra anah tsy tokony isy ntsony zany hoe iry rangah ministra vitsivitsy ireo zany a de ministra manana foroana nanao filoham-pirenena, reto ministra reto a foroana ty amin'ny premier ministra, mbola misy koa reto ministra reto a foroana nampanolotsaina zao, tsy tokony isy ntsony zany. Fizana metrika an'izay tsy nareo sambonareo tao ihany ngamba tsy amaly an'izay eto a satria mbola mety ho lava ny ady hevitra, fa ny constat miteniniko androany a fa ny azoko ambara fotsiny a raha tonga amin'ny toerana ny tena tsy tokony isy ntsony izany. Fa rehefa ao anatin'ny gouvernement tenao a de misy laharam-pahamena tsy maintsy tanterahana ao anatiny ao a ary tokony hitantaratra ao anatin'ny loi de finance izany laharam-pahamena zany hoe budget programme laharam-pahamena zany a, ary ministra tsirairay manatanteraka azy a fa tsy hoe ny tsirairay a miasa ho an'ny tenany fa miasa ho an'izay fanatantarana zay laharam-pahamena zay, ary tsy ho an'ny filoham-pirenena ho an'ny premier ministra na ho an'ny mpanolotsaina fa ho an'ny malagasy no iasana am'izay fotoana zay anatratrarana ny tanjony a de anatratrarana reo laharam-pahamena zay napetraka. Iresaka makasika ny resaka hoe reo teratany malagasy mipetraka any ivelany, na ny hoe resaka diaspora, betsabetsaka ny candidat zay mirona amin'izy io a sy azo lazay hoe fandray mivantana amireo diaspora reo, misy mampiavaka anao manokana ve amin'ny mahafaly sy narasana Olivier sy ny diaspora? Mety misy zavatra mampiavaka anao manokana raha oharina amireo candidat zay mifanerasera amireo diaspora any ivelany? Ia, marina tokoa ary tsy atao agaga zany satria misy olona ny teny amiko hoe be da be nareo kandida miresaka diaspora, zny be da be koa ny kandida miresaka vida zay faresahany kandida be da be zany eto Madagasikara, zavatra normal zany. Raha miresaka vina makasika ny toekarena anao a tsy tokony hifanalavitra loatra zany zavatra retrirehetra satria fampandrosoana ny firenena anao atao. Raha miresaka mikasika sosialy a tsy tokony hifalavitra sy hifanalavitra ny tena. Raha miresaka mikasika ny fizahantana tsy tokony hifanalavitra koa ny eritreritra fa le pitsopitsony na ny fomba ahatratrarana an'izay tanjona zay zay ngamba no mety ampiavaka azy. Marina ny olombatony Madagasikara de manana fomba fijery a mahakasika an'ireny a malagasy a
zay mila ravinahitra any velandreny na ny sasany fa mitoetra mihitsy zany toetra maharitra any velandreny zany. Ny zavatra tiako tenenina fotsiny a ny position ny orombaty Madagasikara mahakasika an'ireny olona ireny dia zao hoe ilaintsika ny vola na ny entimanana ny fonds zay entiny ireny olona ireny na ny diaspora ireny. Ary rehefa nataony manam-pahaizina ny fanadiadiana satria ny zavatra anankiray satria zavatra telo ny teneniko teo ny zavatra tia ny orombatony Madagasikara tsy hosehontsony eto Madagasikara tiako averina angamby izy iny. Voalohany a mba tsy hisy tsony ny krizy ara-politika raha voahaja la sotoavina andresako teo tsy hisy tsony ny demagogia ary raha tadidinao fa ny zavatra nentinay teto a dia zavatra azo tanterahana foana ary zavatra mazava ny malagasy fa tsy ilana fotoana lava no natanterahana azy a ary arahana manatanteraka mivoaka malagasy. Zay ny zavatra faharoa. Ny zavatra fahatelo a tsy mitony hoe tsy hisy ny demagogia fa aoka tsy hisy tsony a ny fiankinandoha lava amin'ny fanampiana avy any ivelany a fa ny arentsika malagasy ihany a no tokony hoentintsika manavitra ny Madagasikara. Ary eo anatin'izany a rehefa nijery androany a raha sitraka ao zany a ny namana zio tsy de resaka loatra hoe ahoana ny fahafahana malagasy misitraka sy mampiasa ao anatin'ny mangarara ny arem-pirenena malagasy zay angamba zay amin'ny manaraka vao resantsika fa ny ampahany zay ho resako androany a ary everiko fa tokony aresy lahatra ny voaka malagasy rehetra dia zao hoe matetika ny le fonds le vola izay alefa nyireny olona mpilaravinahitra malagasy any velany ireny makatia Madagasikara dia tena mihoatra lavitra ny fanampiana zay entin'ireo mpiranombonatoko amintsika. Tena mihoatra lavitra mety ho gaga anareo satria manino ary raha roa vola zay alefan'ireo diaspora na mpilaravinahitra avy any velany malagasy teratany malagasy mipetraka any velany makatia Madagasikara ireny a marina fa matetika ny enimpolo isanjaton' izy ireny zany a dia saika fanampiana ny fianakaviana ohatra mandefa vola izy a mba consommation ohatra hoe resaka sakafo nyireny fianakaviana na resaka ara-pahasalamana na resaka fianarany ankizy ny avany zany ary zay zany ny faniriana foana hoe rehefa mandeha mipetraka ny velany zany a ny malagasy ireny a fa mietrehetra sady zany a ny avany fa hoe ho afa-pahasahiranana satria andefa vola ty Madagasikara izy. Marina zany eo amin'ny enimpolo isanjato eo fa ny efapolo isanjato a na ny enimpolo isanjato io azy fotsiny ihany efa azotsika ilazana fa hoe fa zava-dehibe satria teraka devise zany azotsika ampiasaina amin'ny fanaovana équilibre ny balance de paiement be da be ny zavatra ilana fa ny efapolo isanjato ary tokony ho atevenina aza zay a dia tokony amin'ny resaka fandrarana investissement no anaovana azy satria tsika zavatra anankiroa ny zavatra tsy ampy eto Madagasikara ary zay ny mampahantra atsika. Voalohany a ny entimanana anaovana investissement dia tsy misy a ary ny fahaiza manao koa tsy ampy. Eto a mametraka fonyteny fotsiny mahakasika zay fahaiza manao zany. Ny olona zany a rehefa mijery anareo a mahakasika an'ireny orinasa goavana zay mitrandraka ary anakibon'ny tany ireny io moa fanoteneniko foana fa tsy maintsy hiverenana hanaovanareo négociation ndray io resaka fiaraha-miasa atsika amin'ireo orinasa vaventy mahakasika ny anakibon'ny tany io fa voaloatra atsika malagasy. Tena sako milazanyzany fa tena voaloatra atsika malagasy a satria maninona tsika ny tompon'le arena izy ny tompon'ny fitaovana mety izy koa ngamba tompony zay taoko hoe le araka ny teneniko teo hoe le capital humain le olona hitrandraka tondra le fahaiza manao am'le izy a fa rehefa jerena le izy a ohatra ny lasa any aminy daholo zany ny mamy rehetra fa kely fotsiny ampahany kely fotsiny nyjany eto Madagasikara. Tsy tokony ekena zany fa tsy resaka an'izay tsika androany a fa iverenako mahakasika ny ireny mpilaravinahitra malagasy mapetraka ny velany ireny ka reny olona ireny zany a ny zava-misy amin'izao fotoana izao zany a dia tokony tezainy tokony homena vahana zany a ny fahafahany reny olona ireny mampiasa ny volany atya indrindra amin'ny resaka investissement satria teraka asa ny investissement ohatra fanamboaran-dalana ary eto a samyteny fa hoe tsika marina tsika efa manana ny EDB amin'ny sinsatsinsisa zay efa taonany olona ampiasan'ny volana aty Madagasikara manina moa ny teratanitsika koa zay mipetraka ny velany a dia tafitao anatin'izany satria za tena melatsiny kosa mety hafahafa ty diskoriko tia fa raha samy vola ihany a aleoko ny teratany malagasy ohatra mampiasa ny volany koa eto Madagasikara ary mahazo ny tombontsoa amin'izany za tsy malaina vahiny amin'izany a fa aleoko a mahazo koa sady amin'ireo vahiny koa zany a teratany malagasy donc
be da be le mesure incitative tokony atao amin'ny diaspora reny ary anapa-kevitra ny tena raha ho lasa filoham-pirenena zany fa hoe tokony hametraka tsy tokony fa hametraka ministera anankiray mihitsy ho an'ny diaspora amin'izao fotoana zao manko a asa direction sy service izao ministeran'ny raharaham-bahiny a fa rehefa tonga amin'ny toerana mba ilazana fa tena homena vahana ireo vahiny mipetraka ny velan'ireo satria anisany mampandroso an'i Madagasikara ary tokony hampandroso an'i Madagasikara raha haintsika ny miara-miasa aminy a dia aloha homena ministera anankiray izy ary mety alefa lavidavitra aza ny eritreritra ty moa zany sokafoko ny adihevitra fa ny rombato efa metrehitra nisy ty ihany a marina fa mety tsisy ifandraisany zany hoe ny fahafahandreo olonareo a mampiditra sy mampiasa ny vola aty Madagasikara sy zao zavatra teneniko zao a fa hitako lozika ihany ny hoe ny fahafahany reny olona reny a mifidy any amin'ny toerana misy azy vote de malgache à l'étranger ohatrany mety ho gaga atsika efa betsaka ny firenena afrikana nanao an'izany zao zao Burkina Faso a ohatrany matahotra satria zava-baovao ohatrany mampatahotra foana ary matetika ny mampisy a ny elanelany eo amin'ny diaspora sy ny fitondrana malagasy matetika zay tsy fisiny zay fifaneraserana zay tsy fisiny zay fifamatorana sy fifampitokisana zay zany apetraka zay lalàna zay za tena ametraka mihitsy lalàna mahakasika anyrena malagasy a mipetraka ny velan'ireny atao mihitsy a ny insitena azy a ampiasany volana aty Madagasikara ary raha azo atao a de isometevana avoaka malagasy zany a amena zo hifidy a hifidy ihany koa zareo zany a amin'ireny a kazafividianana maro zay ifanesy ety Madagasikara ireny a ary mena zo ihany koa hanana solotena ao anatin'ny parlement député sahala amin'ny hanivelany reny a fa mbola ilana fandiniana izany ary tsy hoe zavatra atao maimaika ny arotorotoana fa ny vahoaka malagasy zany a tsy maintsy erana raha anao an'izany satria be da be ny zavatra tsy maintsy jerena satria miteraka en terme de coût zany a somary lafolafo zany a ny fanaovana an'izany a tsy maintsy jerena hoana no atao a mba enregistrena eny amin'ny représentation diplomatique antsika rehetrarehetra reny a ny vahoaka satria ny olona voasoratra inscrit ao ihany zany a amin'izay fotoana zay zany no afaka mandray anjara amin'ny fifidianana fa etreritra daholo zany tsy hoe anao koza efetsika hoe rehefa avela ifidy izy dia ampiasan'ny volana aty tsy voatery zay fa ny tiako tenena fotsiny a tokony efa etreretina zany fa tsy tokony hoverezinjoa reny vahoaka malagasy mipetraka ny velany reny indrindra ireo zay mbola milaza azy ho teratany malagasy a sasany moa zany efa nisafidy a hijanona aka fizaka amin'ny citoyenneté hafa fa ny sasany a mbola mijoro amin'ny mahamalagasy azy ary fiera amin'izany a tokony jerena makasika an'ireny olona reny fa raha iverenako le teniko teo a zava-dehibe o a ny fampiasana ny vola nyireny malagasy avy any velany ireny a en terme d'investissement ilayntsika reny ahafahana mampandrosa ny Madagasikara ka zay no antony tenenako hoe be da be ny programma anasa ao anatin'izay a fa tiako sahady a ny manambara ny vahoaka malagasy zay miaina sy mijery an'izao fandarana zao a fa anisan'ny programma anasany orombatin'ny Madagasikara zay afinjavatra anankiray zay ina mety fazahoanao an'le hoe tsy tafiditra ao anatin'izay hoe le hoe resaka fifandraisana amin'ireo diaspora malagasy na tonga fitondram-panjakana hatramin'izay tsy nieritreritra ny fifandraisana amin'zareo arak'ilay teneninao le hoe fafahan'zareo mifidy fampiasan'zareo vola eto Madagasikara inona tena fazahoanao an'izay le izy zany a samy manana ny vinany manko ny fitondrana mifandimby ohatra zao a atao amin'ny gouvernementa zay a nisy fotoana raha tadidinareo iny a nisy ny karazana assise national asa international zany azy a ndreo a diaspora avy any velany tonga tety Madagasikara efa nisy iny fa zasany mahita hoe tokony atao lavidavitra kokoa zany ny politika makasika andreo olonareo satria za samy teny a mbola ao anatiny le conviction mpifaresen-dahatra zay nyteneniko teo fa hoe tsy ampy raha mifahatra mifanampiana avy any velany fotsiny no afahantsika mampandrosan'ny Madagasikara ilayntsika ny arenatsika fa ilayntsika koa ny volany reny namatsika avatsika avy any velany reny a ho fampandrosonany Madagasikara fa resen-dahatra ly izy ka tsy hoe maninona tsy natao a fa za kosa mietrehitra hoe fotoana zao tsy tsika ihany manao an'izany betsaka ny firenena efa manao an'izany a ary efa hitambokany zany za tena miteny anareo a ankoatran'ny reny vola lefany any amin'ny fianakaviany reny a raha misy fomba ahafahana miincité azy na manosika azy zany anao investissement aty velany aty Madagasikara sady ho tonga reny olona reny a ary hitanareo fa hisy vokany aingany
eo amin'ny arkarena malagasy zany ny fampiasany ireny malagasy teratany mipetraka ny velany ireny ny volany eto Madagasikara. Somary verena kely mikasika ny lalam-panorenana, ozy izy ianao be dabe ny olana ao anatin'ny lalam-panorenana. Naninona no tsy nieritreretinareo tao anatin'la fitondrana ny anovan'izy io? Satria voniainga mihitsy an'la fitondrana tamin'izay fotoana izay a, dia efa hita fa manana olana mandringa moa zany raha ny tena maromara kokoa io lalam-panorenana io. Za moa zany voatery averimberiko foana ny teniko namana zoa tsy filoham-pirenena ny tena tamin'izany fa laharana faharoa premistra ataoko fa tsy de ny tena loatra no aka inisiativa na de ny teny foana za ngamba raha mijery oronam-peo rona tsara atao aminareo a ngamba impolo kely a ny tenan'io foana ary tsy menatra ny teny hoe mandringo lalam-panorenana io. Jereo fotsiny na ny fanendrena praiministra fotsiny ao amin'ny article 54 miteraka olana zavatra io zao. Za tena miteny anareo fa tsy za zao a hamerina indray nareo mettre en question zavatra efa mandeha, averiko foana fa satria anao miteny hoe inona ny mandringa ao a hiteny a raha asainao miteny fa za zany a ama olo mpanjakana ambony ah za zany a de niezaka foana ary nipirofoka aminareo a nanaja manaja ary anaja ny lalàna manan-kery eto Madagasikara. Fa zany tsy misakana hoe misy zavatra tsy mety ao andreo lalàna antsika reo. Voalaza fa dimy taona ny mandany filoham-pirenena nefa asaina amin'ny demisiona izy. Tsy ampy dimy taona tsony ange raha asaina amin'ny demisiona ny filoham-pirenena. Hitanareo zavatra ohatran'izany mitenitsika hoe tsy ma efa misy andininy ao amin'ny lalam-pifidianana ao amin'ny lalam-panorenana hoe retoretoreto a tsy azony olom-panjakana filoham-pirenena atao zany a mba hitandrovana zany hoe ma hoe mitovy a ny erizikany kandida tsirairay. Efa tokony ho ampy ange zany fa maninona hoe mbola tsy vitany hoe efa manaja an'iny zany izy hoe mba hitovy tatana amin'ny kandida rehetrarehetra izy tsy mahazo mampiasa fitaovam-panjakana tsy mahazo maninona sisa fa mbola atao hoe ah miala ndray no tanao zavatra ohatran'izany a zavatra mandringa daholo zavatra incohérant fanikina satria maninona zay ny voalazany lalàna. Zay no antony tenenako anareo hoe be da be ny zavatra voasoratra ao a ary tsy tokony isan'izany tsony. Fantatro a mety nisy hevitra mety nisy zavatra tao ambadika ny hevitra ny sasany legislateur nanao an'izy io a fa zay kajikajy politika zay a tsy tokony isy tsony eto Madagasikara. Rehefa hita fa hoe tokony asoany malagasy a mandritra ny taona maro a tokony zay ny tokony masoana na mety amiko na tsy mety amiko a fa lalàna maharitra zay le orom-batin'ny Madagasikara zay ny tokony apetraka eto Madagasikara fa tsy hoe mivilivily indray a mitady zavatra hafa kanefa ny tombony zany a tsy de hita loatra fa ny voka no tena misy a ny voka-dratsiny a de misavorovoro a de misy foana ny krizy eto Madagasikara ary isa moa ny vo averiko foana mampalahelo ane tsy de mpanao politika loatra ny tena vo e fa ny voaka malagasy a zay efa sahirana hatramin'izay efa ao anatin'ny fahantrana foana ireny foana vao mainka mahantra ny fiainana ary eto Madagasikara. Zay ny zavatra tiako tenenina koa zany fa ino moa zany any amin'ny manaraka tena nazava mahakasika ny hoe inona ny paikady ny olombatin'ny Madagasikara mba hiverenany ny fisindrotsoe zavatra ohatran'izao eto Madagasikara ny mampalahelo an'izao fotoana izao a efa tsisy tsony klasy moyenne misy ny manan-karena be de tonga de le mahantra tsy tiany olona manatao hoe mahantra fa atao hoe sahirana. Zany mpampianatra zany a na ny oniversité aza misy mandeha tongotra tsy manana fiara zavatra misy zany efa tsy manana tsy afaka migalabona amin'ny zavatra sasatsasana mainka za tsy hiteny tsony ny mpampianatra any amin'ny EPP ohatran'izany ahoana no atao a mba hamerenana indray le klasy moyenne satria zay no atao amin'ny ady amin'ny fahantrana. Ino moa zany a amanaraka amelabelaranay hoe inona ny paikadiny orom-batin'ny Madagasikara sy ny kandida mahafahany solanrasonlivier jusnin mba hahafahana mamerina indray zay klasy moyenne zay sy ahafahana mampohitra ny olona hiala tsy kelikely amin'ny fahantrana ho amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Ia amariparana ny fandarantsika amin'izao alina izao anao kandida moa zany a azo lazaina ihany ko fa ny tena laharam-pamehana amin'ny olona aloha raha ohatra ka lany filoham-pirenena ianao a de amampanao gazety aneny resahana fa ny resaka any amin'ny farim-piainany mihitsy zany tena olana ho an'ny vahoaka malagasy amin'izao fotoanaizao a eo ny lalam-panorenana marina zany tsy maintsy hoe iny ihany koa ny lalàna ahafahana mitantana ny firenena fa vonina ve ianao a amin'izay hoe resaka fanovana farim-piaina malagasy eo amin'la fahantrana mihitsy zany zao ny olany. Zay nge le tiako tenenina teo hoe lizy oa a misy zavatra tsy maintsy ovana hatry ny fotony averiko foana ny anay a le filamatra hoe
tsy nipedy tsony mavadika fa ny boky mihitsy ny solony azo atao tsara zay no antony averiko foana hoe ianao ngamba tsy tao anatin'la boky a tsy tao anatin'la boky aha le namadivadika le pejy le mpamadika le pejy any ny olona zay mitondra le viny izy mamadika le pejy satria izy no manoratra ao fa ndray mitoraka aty zany a sady ovana le boky a dia ndaotsika mianakavo mihitsy hiaraka hanoratra ny tantarany madagasikara vaovao zay no mampiavaka azy zay no antony tenenako hoe azo atao tsara zany za zany tena miteny a ary indraindray ohatra ny mampanontany tena ihany efa napetrako teto ty fanontaniana ty misy firenena zay folo taona dimambin'ny folo taona roapolo taona lasa dia tana orinantsika tany zany firenena morisiana zany any tana orinantsika zany roanda zany any dia tana orinantsika zany etiopia zany dia tana orinantsika so zany efa manao dingandava reny efa maharesantsika daholo satria manina zay le hoe finiavana ara-politika fitiavatanindrazana fametrahana ola ara-pahamena foana oeo amboniny zavatra rehetra ny intérêt supérieur de la nation na ny tombontsoa ambonin'ny firenena zay ny zavatra tokony atao ka za zany tena manao antsoavandroany ary zay ngamba no zavatra tiako tenen eto a raha ny fitondrana ny mpitondra tsiraray eo amin'ny sehatra misy avy eo amin'ny toerana misy azy tsiraray avy vontony zany fitiavatanorazana zany a sako ny milaza fa hoe androso aingina madagasikara tsy ny arena ny tsy misy eto ary tenena foana ary mahamenatra zany tsy ny fahaizina ny tsy misy eto madagasikara fa zay zay zavatra kely nefa ianto iankinany zavatra betsaka no tsy nampandrosa madagasikara hatramin'izay zay no antony tenenako hoe le boky re osolotsika le toetsaina zay mifahatra amin'le sotoavina telo zay nyteneniko teo ndao hoe raha ntsika manao a manatanteraka reny a amin'izay fotoana zay anoratra ny tantarany madagasikara vaovao tsika ary afaka fotoana foy lavalava dia mba iriny firenena hafa ihany koa tsika amin'ny resaka fiakarany arikarena sy hoe amin'le fialafiadina amin'ny fantrana fa tsy lasa tondromolotra lavy madagasikara ary rehefa miteny amin'ny olona hoe nareo ne manan-karena ohatran'izao nareo manan-karena ohatran'izao e tsisy tsony ny fitiavatena tsy isy a olona vitsy a no misitraka zany arem-pirenena zany za anisany sahasarotiny amin'io ary ho sarotiny amin'io foana ohatra fanondranana andramena zany anao an'izany tao amin'ny primatura nanatratra ireny zavatra mari ny rahany tafiropirenena reny le tany amin'ny capeste reny za anisan'ny ady nampandresantsika tany amin'ny tribunal de singapour mahakasika ny andramena antsika zay nigazina saika hoentin'ny sasany tany zay no antony tenena koa mila finiavana tsy ny olona zay mamendro fendrony tsy misy tsy afenoko anareo tamin'ireny a fa misy namoaka ary vola be dabe mihitsy zany zay le hoe misy raha tsy matanty mena miraviravy ianao dia eo fa za tena ny teny a fa hoe non rehefa tsy keny lalàna tsy akeny lalàna ary mbola ao le oloratsany tenenako hoe aoka zay zalahy fa hoe aoka ny areny malagasy a tsy ny olombitsy tsony no isitraka azy a fa mba ny malagasy rehetra mba hahafahany tsiraray a mba mahita ny anjaramasoandrony mihiratra koa zany a amin'ity firenena malagasy ty eny ary manateny farany ve anao amin'izao fivanianana ao a atao amin'ny tv plus ny teny farany zay teneniko moa zo dia mbola manentana ny avoaka malagasy a mba hijery tsara ary hanadiady amin'ity indray mitoraka aty hanadiady tsara ary samy hijery hoe iza amin'ireo kandida reo no tena afaka mitondra ny etahitako afaka tena mitondra boky vaovao ahafahana manoratra nanarany madagasikara sako milazan'izany ary ny amo tsirereana zany a fa mba zay ny tombontsoa mba nomen'andriamanitra ny tena tsy anandrakandrana ntsony raha tonga amin'io toerany io a fa mba efa nandalo nandanatohatra maro teo amin'izay raharaham-panjakana zay a efa manana traikefa izay sahaza dia iveriko fa izay traikefa zay nomen'andriamanitra ny tena zay sy ny fahaizana zay nirantoana tamin'ireny a toerana zay nandratoany tena fahaizana reny zany a dia iverina fa raha sitraky ny voaka malagasy amin'izay fotoana izay dia andray andraikitra ary tsy ambaamba ntsony a fa anitsy a zay tsy mety ary zay no anton'ny tenenako indray mandeha ny namana zao hoe tsy ho mpanohitra velively ny kandida mahafaly a fa ho mpanarina ny tsy mety zay zany ny zavatra ho atao a ho atao miaraka ny voaka malagasy a fa tsy isy tsony ny olona ho atao anjorom-bala eto madagasikara fa zavatra tsy amboamboarina zany
fa misy fa fiainana hitanareo ngamba reny nandray fa misy manao tenisy ny sasany rehefa misy traboina dia miazakazaka ny tena makany, misy trano may dia miazakazaka makany, rehefa misy le fahoriana na aksidanta ina miazakazaka mitety vohitra mamangy fahoriana nyreny anyreny fa fianakaviana manamanjo reny, reny tsy nanaovana ataoko hoe tsy fiatsarambe tsy fiatsarambela tsy nanaovana anyreny fa farisen-dahatra satria fantatra fa malagasy a malagasy ray malagasy ireny reny olona ireny a tokony eo foana zay ny olona zay mba mitsikiny vintana ka afaka mba hoe mitondra zay anjara borikiny zany a anasoavana indrindraindrindra hanarina ny tsy mety tamin'ireny zavatra ireny a mba hahafahan'ireny vahoaka ireny zany a satria tsy ozona ary zah tena resy lahatra amin'izany tsy ozona ny fahantrana ary andriamanitra dia nanomentsika ny tianosy ity fantatry fa nosy a zay nosy manana fanambinana tianosy ity ary mbola anana anjara masoandrona amin'izay fampandrosoana zay a fa taomina antsika voaka malagasy a mba hifidy a ary hay hifidy a ary taomina ihany koa zany a ny kandidat tsirairay avy zany a mba hanana izay fahendrena sy sotoavina araka ny teneniko teo a mba tsy hisy fanakorotanana aloha mandritra ary orinany fifidianana eny ary mankasitraka anao ary sorany anabe dehibe anao ananaky mivahiny teto amin'ny tv plus madagasikara tamin'izao alin'ny alady izao tsivina amintsika fa mahafaly soa norasana olivier joselin zay kandida larana faharoa amby roapolo ao amin'ny bleta tokana amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny volana novembra izao no vahiny tato anatiny fandarana manokana teto amin'ny tv plus madagasikara isaorantsika rehetra niaraka taminay hatramin'ny farany mame fotoanantsika rehetra ihany ko ny kandida mandritra ny fampielezan-kevitra mbola eto amin'ny tv plus madagasikara ihany velomatoko